Epistily nosoratan'i Jakoba, toko 13. Ry ralaiko, aza dia samy ho mpampianatra be ihany ianareo, satria fantatrareo fa ho mafimafy kokoa no hitsarana anay mpampianatra. Fa tafitohina amin'ny zavatra maro isika rehetra. Raha misy olona tsy mba tafitohina amin'ny teny, dia izy no lehilahy tanteraka ka mahafehy ny tenany rehetra koa. Ary raha asiantsika lamboridy amin'ny vavan'ny soavaly mba hanarahany antsika, dia mitondra ny tenany rehetra isika. Indreo koa ny sambo, na dia lehibe azy ireny, ka entin'ny rivotra mahery, dia ahodin'ny familiana kely foana izy ho any amin'izay tiany mpitondra. Dia toy izany koa ny lela, ratsana kely izy kanefa mirehare fatratra. Indro ny fiavovony ala ary hetry ny afo kely, ary afo ny lela dia faharatsiana tsy hita lany. Eo amin'ny momba ny tenantsika dia ny lela no mampipetipetina ny tena rehetra ka mampirehitra izao zavatra rehetra izao, sady arehetry ny elo izy. Fa folaka avokoa ny karazan'ny bibidia rehetra sy ny vorona sy ny biby mandady sy ny kisaka mba amin'ny any an-dranomasina. Eny, voafolaky ny olombelona ireny. Fa tsy misy olona mahafolaka ny lela. Zava-dratsy tsy manam-pijanonana izy, sady feno ody mahafaty. Izy no isaorantsika ny tompo dia ny iray, ary izy ihany koa no hanozonantsika ny olona, izay natao araka ny endrik'Andriamanitra. Ny vava iray ihany no ivoahan'ny fisaorana sy ny fanozonana. Ry ralaiko, tsy mety raha misy izany. Moa ny loharano va mamoaka ranomamy sy mangidy eo amin'ny vavany iray ihany? Ry ralaiko, ny aviavy va mety mamoa voan'ny oliva, na ny voaloboka mamoa voan'ny aviavy? Toy izany ny rano masirasira tsy mba ivoahan'ny mamy. Iza eo aminareo no endry sy manam-pahalalana? Aoka asehony amin'ny fitondran-tena tsara ny asany, amin'ny fahalemem-panahy ny fahendrena. Fa raha misy fialonana amin'ny rehetra sy fifampiandaniana ao am-ponareo, aza mirehare na mandainga manohitra ny marina. Izany fahendrena izany dia tsy ny avy any ambony, fa araka ny ety an-tany ihany, araka ny nofo, araka ny any demonia. Fa izay misy fialonana sy fifampiandaniana dia misy fikorotanana mba amin'izay asa ratsy rehetra. Fa ny fahendrena izay avy any ambony dia madio aloha, ary tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, be famindrapo sy be voka-tsoa, tsy miangatra na mihatsara velatsia. Ary ny vokatry ny fahamarinana dia afafy amin'ny fihavanana ho an'izay mampandroso ny fihavanana.